Mandray vahintsika amin'izao takariva izao hanivahintsika dia i Gérard Rakotonirina izay filohan'ny olafitry ny mpanao gazety to miarabanao tonga soa eto amin'ny logité. Miarabany Jerry Edouard dia miarabany technicien dia miarabantsika piaina koa amin'ity fandaran'ity. Gérard Rakotonirina inona vaovao hanampidirina amponja vonjy maika i Arsinely Soa izay mpanao gazety sady taleny famoatony famoahana ao amin'ny gazety ny Valosoa. Inona no nahatonga an'izay aloha zany? Ny voalohan-teniko aloha dia hatramin'ny taona 2012 makaty zany dia tamin'izay fotoana izay mbola tsy nisy le hoe lalàna tsy fampidirana amponja ny mpanao gazety no fanatanterahana ny asany. Hatramin'izay zany dia amin'ity taona 2021 ity ary volana avrily ohatr'izao dia misy mpanao gazety vehivavy miditra amponja noho ny fanenjehan'ny fitondram-panjakana azy tamina zavatra nitranga tao anatina site web anankiray amin'ny anaran'io gazety io. Izay zany no nampidirana amponja azy. Le site web dia namoaka hoe Andry Rajoelina mpamono assassin killer. Izay zany ny antony nitoriana azy hoe maniratsira ny filohan'ny repoblika, manaratsy endrika ny filohan'ny repoblika ary mitarika ny olona ankahala ny filohan'ny repoblika. Araky ny lalàna hiadiana amin'ny cybercriminalité. Izay no niatsona azy ary nanaovana famotorana ary dia zao mefara mampidirana azy amponja zao. Manoloana an'izay manahoana ny fijorony olafitry ny mpanao gazety manoloana an'izay? Ny olafitry ny mpanao gazety dia miaro mandrakariva ny mpanao gazety ao amin'ny fanatanterahany asa. Ary mijoro ny olafitra tamin'ity raha tranga anankiray ity satria araky ny nambarako anao teo hoe tsy mbola nisy mpanao gazety niditra amponja taorianany 2024 rehefa mivoaka ny lalàna 2024 tsipika 2020 na nisy ary fandekan'an-dalàna atao amin'ny asa fanaovana gazety. Fa izao fitondrano zao zany no mampiditra mpanao gazety amponja. Ary arahan'izao tontolo izao maso sy eto an-toerana io raha io satria na tiana na tsy tiana dia izy aloha niditra amponja androany fa mbola mety hisy mpanao gazety hafa koa niditra amponja androany raha afaka raha pitso raha izao ataon'ny fitondram-panjakana izao. Voasembatsembana hoe zany ny fahalalan'ny mpanao gazety manoloana an'izay raha hoaninareo raha hoan'ny nitranga izay niseho iny zany. Voatotoina mihitsy ny fahalalana asa fanaovana gazety satria efa nilaza ilay namana Rahelso Arfine fa tsy tompona andraikitra tamin'ilay zavatra nivoaka tany anatin'ny site web-ny gazety tantanany izy. Satria tsy niarahana taminy aloha voalohany indrindra namohan'ilay olona tantana an'io tany andafy ny zavatra navoakany io. Ny gazety Valosoa vaovao rahateo efa tsy nivoaka intsony nanomboka tamin'ny 20 mars lasa teo izay ny ampitso nilazan'ny filohan'ny repoblika fa en situation d'exception Madagasikara manomboka eto ka misy ny réquisition atao amin'ny olona rehetra tokony hiasa sy ny hainao manjery indrindrindrindra. Ny taratasy zany io ny gazety taratasy. Gazety taratasy io na fa ny gazety taratasy ny safidy ny asa en ligne. Dia ny gazety Valosoa nefa tsy afaka nanao izay satria tsisy vaovao azony avoaka dia tsy nandefa ny lahatsoratra. Mivoaka antsoratra amin'ny taratasy etỳ Madagasikara intsony tany amin'ny site io izy fa le mpitantana ny site no ohatra ny nanararoatra ny fahalalany site namoahany an'io zany hoe tsy le mpanao gazety niditra amponja androany akory no nanao an'le famoahana fa olona mitantana an'le site web any andafy ary olona io efa nanapirofo fa tsisy idiran'io raha matao io amin'ity publication ataoko ity fa nasa mirery ty fa tsy niraisy ny fitsarana moa izany fa nampiditra amponja ihany no nataon'ny fitsarana. Tsy hiditra ao anatin'ny tsy ambaratelon'ny famotorana aloha isika président fa araky ny fafantatra raha teo ohatrany efa nisy an'izay fanambarana pahibe maso nataon'ilay tompon'ilay tranokala moa zany nafahana namantatra an'izay hoe izy tenany no tonona hoe nanao an'izay soratra izay zany. Fa tsy niraisy ny fisarana zany satria tsy mitombana ho azy angamba dia nampidiriny amponja ilay mpanao gazety. Ary eo no mampahiahy aho satria
ny asa fahalalany asa filaovan'ny gazety mihitsy zay misedra fahasairanana amin'ny fanongana am-baovao eto amin'izao eto amintsika izao noho ty fisorohana ny fianaky ny tsy mikaretina mandripaka efa era-tany tya iara-miasa amin'ny fitondram-panjakana tsy nisy orinasa filaovan'ny gazety ngamba nampanao gazety nandany zany fa teo mivalina tantarana ny asa rehefa vasidra olana ny mpanao gazety dia zao zaly ny fanomezana paka ho an'ny mpanao gazety dia ny fampidirana ponja mpanao gazety anankiray zay tiako lazaina foana hoe manointohina ny fahalalany asa fanao gazety io eny fa na dia milaza ary ny mpitondra fanjakana sy ny ira kely milaza fa hoe en situation d'exception tsika zao état d'urgence dia mahazo manao izany mahazo mifehy ny asa fanaovan'ny gazety ny fitondram-panjakana ore olona mifanohitra amin'ny fanambarany resam-pirenena momban'ny zon'olombelona ke zany ka le situation d'exception ve tsy manana tsy manindry an'io fahalalana io aloha zany eny amin'ny lafiny anankiray azo lazany hoe manindry ny fahalalana ny situation d'exception fa zon'ny olona koa mahazo loharano-baovao maro lafy ahafany mandray fanapa-kevitra fa raha vitan'ny hainao manjery tantaran'ny fanjakana samirery nge ny ady amin'io azonina vela samirery teo izy fa matoa ny hainao manjery tsy miankina rehetrarehetra ny gazety antsoratra nanaiky sitrapo iara-miasa aminy tsy midika zany fa fananany manokany reo orinasa fanaovan'ny gazety reo fa miara-miasa aminy ary ny orinasa fanaovan'ny gazety eto Madagasikara rehefa nanaiky an'io réquisition dia nanao zay azony natao nanampiana ny fitondram-panjakana ny tatitra ny zava-misy tsy hitany mpitondra ka tokony andraisan'ny fanapa-kevitra amin'ny zavatra mitranga fiarahamonina rehetra any ohatra hoe fizarana vary mora ohatra zay milaza fa tokony tsisy afaka mivoaky ny trano tsony ny olom-pirenena ho fiarovan'ny tenany sy ho fiarovan'ny fiarahamonina ary fiarovan'ny tanindrazana nefa fizarana vary mora mbola tsy reo mbola mampitangoron'olona ihany zany hoe fipetra raisina hafa ny zavatra tao hafa zay ny manahirana am'toerana ty ny mpanao gazety tsy afaka manao ny asany akalarana satria tadiavinao arahamaso fa reo mpanao gazety tompona andraikitra daholo ny mpanao gazety ary misy talen'ny fahamoahana isaky ny gazety matsapa ny didiny sy andraikiny amin'ny fiadivana amin'io fiparihan'ny covid-19 kanefa zao ny zavatra sehoan'ny fanjakana mampiditra ponja mpanao gazety aiza zany inona ny tiana tongavana inona ny tanjony tsatsarina am'zany fa ny orinasa fanaovan'ny gazety am'izao fotoana zao zany sy ny mpanao gazety dia mino mariny ianao fa raha ny vavany mpitatanao vava-tsiambana ataon'ny tompona andraikitra sasany anatin'ny fitondrana io dia mabe fanontaniana ihany hoe inona ny tianareo atao anjakatokanety nareo ataovy ary ataovy ny tantany daholo ny rehetrarehetra ataovy ary tsy maninona ndana ataovy fa ny asa fanaovan'ny gazety voatoitoina ny mahasarotiny anay indrindrindrindra ho ny fitondrana ny enjehanareo teo aloha mampiditra ponja mpanao gazety tamin'izany fotoana zany efa naina kalesona fa nareo ndray tiany mampiditra ponja mpanao gazety inona ny tanjonareo am'zany mitady firaisakina sy fiarahamentana ave nareo tompoko sanatry tompoko sa sanatry anenjika zay tsy mitovy fijery aminareo zay mety hanampy anareo amin'ny fiatrena n'ilay ady iaraha manany ty satria tadio tsara fa nosy Madagasikara tsisy afaka miala eto eto zany zao dia mipetraka ilay olana hoe ny tompony ilay tranokala no nanoratra dia ny talen'ny famoahana no noenjehina zay moa zany mbola tsy voatazona fitsaranana mety hoe any amin'ny ady hevitra anatiny zany hoe dia mba au fond no mety ho resaina fa ny zava-misy aloha hatreto dia ilay talen'ny famoahana no voenjiky mety mametraka ny ady hevitra ao anatin'ny alalany fiainserasera ihany hoe le izy hoe tokony tompon'ny orinasa na koa ilay mpitantana na izay manana petrabola lehibe indrindra ao anatin'ny orinasa no tokony io talen'ny famoahana n'ilay ny zavatra manahirana dia zao amin'ny lalàna enina amby folo sy roa arivo tsipika 2020 dia milaza fa ny talen'ny famoahana foana ny tompona ndraiky tona tseniny fahefana mpitsara zany amin'ny lafina famoaham-baovao fa tsy efa tafahoatra satria tsy le olona mihitsy famoaham-baovao tsy nandalo teo amin'le olona ary tsy fantatry le talen'ny famoahana io nanenjehana azy io mila profond zay aloha mila profond zay ary mino afa ny mpisolo vava efa
afaka manam-porofon'izay ary ny valiteniny raha teo tsy diratsika any amin'ny tsambaratelo ny fampitorana fa nanazava an'izay fa tsy fantatra tsony hoe le fanaretsiranany filohan'ny repoblika sy ny sisa ve ny mahatonga azy nampidirina ponja sa finiavana mpiseho koa hoe mety eo nareo ry mpanao gazety fa zao miandry anareo rehefa avy eo zany hoe miveriny tsika tadio tsara inge fa le lalàna raiky amby 20 ohatra raiky amby 10 nandraisana le fipetra manokana nge lalàna tany amin'ny androny mbola tsy sin'ny fahalalana asa fanaovana gazety eto Madagasikara ary ny andininy fa raiky amby 80 amin'ny lalam-panorenana dia milaza amin'ny andininy ao amin'ny andalana fahatelo farany hoe rehefa mandray ny fipetra iny président ny république na izy mandefa délégation ny fahefany any amin'ny premier ministre na isaky manao zavatra izy dia mamoaka itsovolana fa aiza zany itsovolana zany amin'izao fotoana zao misy an'izany itsovolana zany resy ny filohan'ny république any anjehana ny mpanao gazety ohatr'izao misy itsovolana zany fa ny zavatra izy satria zao rehefa hoe situation d'exception na situation d'urgence dia ny filohan'ny république irery no manana ny fahefana feno tsy afaka manao inona ny antemeram-pirenena sy antemeran-dolona tsy afaka manao inona ny androm-panjakana samihafa fa ny filohan'ny république irery ny tompon'ny fanapahan-kevitra rehetra rehetra fantanina anisan'ny faraparana napetraka aminao Gérard Kotonirina dia ny hoe fahalalana hiteny ary ve izay ireny karazana teny navoaka ny tranokala ireny sa hoe iny adihevitra mipetraka mantsy izy ny fahalalana maneho hevitra nge iantohan'ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny zony olombelona zony olo-pirenena maneho hevitra miasa kalalana miasa fanaovana gazety ary ny adiny reo io ministre ny serasera ohatra anisan'ny niady an'izany tamin'ny fotoan'andro afaka maneho hevitra ny olona marina fa misy an'ity hoe situation d'exception ity zay tokony iaraha-misalaha fa efa manao ny olona fa zany tsy anakananao ny fitandraham-baovao ataon'ny gazety tsy miankina dia io ve ny anarotanao anenjehana olona zay olona tsy malala ininona fa inona no atrentsika amin'izao fotoana izao namako Jery Edouard niady amin'ny coronavirus sa ny fanenjena ny olona zay mba misitona lakorosy mampiseho hoe tony misy zavatra samihafa tokony ho jerena za tsy miditra amin'le famoaham-baovao nataon'le olona mpitatana an'le sity tany an-dafy zay hitako tokoa fa tsy mety fa tsy anjaikitra le mpanao gazety eto Madagasikara ny baby an'iny za zany ny zavatra tiako ambara dia zao raha mitoy zao zavatra mitrango zao dia hisakitsahan'ireo olona reo za mino fa tsy ny filohan'ny république fa ny hira-kely no ny mpilanditra miaraka aminy no mampijabaka azy ary hoditra akondro be ho azy io tsy matafita ny serasera tiany ho atao tsy ny fanenjena mpanao gazety tompoko ny areseran'ny coronavirus eto Madagasikara za ho ato tsy manda fa tsy izy ary tsy mety ny faniratsirana filohan'ny république ary nefa le olona tsy mpanao gazety iny fa nampibabena n'le mpanao gazety eto Madagasikara zay feheziny lalàna malagasy ary mahafantatra tsara n'izany hoe inona ny etika sy déontologie fitantanana asa fanaovana gazety inona ny zavatra voararany lalàna ary inona ny vaovao andrasan'ny olo-pirenena amiko fa rehefa ny olona tsy mahita atao afa-tsy ny tady ampijabaka ny filohan'ny république manodidina azy eo dia reny ny vokany ary tadio fa hidina ambany dia ambany ny fijeren'izao tontolo izao sy ny olo-pirenena malagasy an'izany fitondrana arovana mafy zany rehefa ny mpanao gazety ny ampidirina ponja hafahafa tahakany ary station mandady dépôt arbitraire fahitako azy na dia tsy pahay lalàna ary satria tsy fantatra hoe inona ino mbola mandeha mety andeha ny fitsarana fa zao miantso fotsiny atsika mpanao gazety andao isika irahina hiaro ny asantsika fa reo namantsika nazo fahefana dia tsy manao afa-tsy ny ampihinana antsika sy ampidikizo antsika amin'ity asantsika ity fa ny asantsika mihitsy zao ny voatohitohina amin'ny lafiny rehetra noho ny nataon'ny olona vitsivitsy tsy fantatro fa tsy milaza hoe pisolelaka izy na inona fa manadino ny tany nitrebohany fa tadio nefa fa mandalo fitondram-panjakana tantaninao io mpanao gazety nareo iverina amin'ny asa fanaovana gazety any nareo azy fatsy dia eritrereto
Soranao zay rahakotinirina tamin'izay faneho-kevitra izay ianao izay voalohan'ny ho lavitry ny mpanao gazety. Misaotra anao jereo dia hitantsika eo ny fivoaran'ny raharaha fa ny ho lavitry ny mpanao gazety sy ny mpanao gazety rehetra izay mpikambana ao anatin'izany ho lavitra izany avy hatrany dia anara-maso akaiky amin'ny fivoaran'ny teny-draharaha io ary izaka ny eny firaisan-kina hiaro ny asa mba tsy hitrangatsony izany hoe fampidirana ponja ny adina hatramin'izay zany ny ministra ankehitriny inge miserasera rehefa fa mananatra kefa amin'izany efa fantany nanjo azy tamin'ny taona 7 ny randrom-panjakany tsy ho lazaiko eto misy fantany zany sanatria ve zavatra nanjo azy ohatr' zany dia mbola tadiaviny atao aty fa tsy misy tafavoaka fely leto raha zany. Sotranao zay rahakotinirina tamin'izay faneho-kevitra izay mitohy ny logité amin'ny reto vaovao manaraka ireto indray. Ny ainga androany ny sidina hitondry ireo vahiny todo any la France efa nahazo taona ny ankamaroan'izy ireo ka matahotra ny zava-misy eto Madagasikara amin'ny fiatrehana ity valanaretina Covid-19 ity eo amin'ny lafiny fanatanterahana ny fitsaboana indrindra no tena anisan'ny mampanahy azy ireo raha sanatrika miparitaka ny aretin'ny iaina rahabarso sika sambola manana. Azo antoka kokoa hoy ireto vahiny fiatrehana ny Covid-19 any Frantsa no ny eto Madagasikara. Lehilahy vahiny efa nahazo azo taona iray tonga teto Madagasikara ny faha 5 ny volana Martsa lasa teo no maniry sahady ny hiverina any Frantsa noho izy manana aretina mitaiza toy ny diabeta. Ankoatr'izay, tsy azo antoka ihany koa izy ny fikarakarana ara-pahasalamana raha toa ka amin'izany eto Madagasikara. Moi je suis diabétique. Donc diabetika ia raha mahita nefa ny fiainana-pahasalamana eto Madagasikara raha oharina amin'ny any Europa na Frantsa. Aleoko ihany mody na dia mbola tsy atahorana mihoatra noho ny any aza nitranga eto. Na izany aza mety ny atao fitondram-panjakana malagasy amin'ny fisorohana mialoha. Mais j'ai préféré quand même rentrer. Votre président ici, il y a l'intelligence d'anticiper la situation. Ny iray kosa milaza fa tsy voafeny ny fisorohana rehetra tokony atao hiadina amin'ny tsy mikaretina Covid-19 eto Madagasikara amin'ny lafiny rehetra ka matahotra izy. Tonga teto Antananarivo Malialina ity Frantsay monina ny Mahajanga ity ary tsy afa-po tamin'ny fanaraha-maso teny an-dalana izay fitsapana hafanana fotsiny ihany fa tsy misy fitiliana. Le contexte sanitaire mampatahotra ny fikarakarana ara-pahasalamana eto. Tsy hoe tsara ny zava-misy any Frantsa amin'izao fotoana fa manana fahafahana kokoa amin'ny fitsaboana izahay any. Raha oharina ny ety Madagasikara. Moyen de pouvoir se soigner. 700 ireo mpandeha andrasana ho tonga ny vato azo ny la Frantsa androany. Mandoa salam-piaramanidina avokoa ny mpandeha rehetra fa natao tsy dia lafo mihoatra noho ny mahazatra kosa izany mba hahatongavan'ireo vahiny any amin'ny misy azy tsirairay avy. Alors le billet est payé par les personnes. Alohan'ny mpandeha tsirairay any ny saram-piaramanidina. Tsy nampiakarina be fa ny fahatongavan'ny mpandeha tsirairay any amin'ny toerana misy azy avy no zava-dehibe. Souhaite revenir en métropole. Raha ny vandaram-potoana dia ny oalina no hiainga eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ny fiaramanidina manokana nalefa ny fitondrana Frantsay aka ireo teratany Frantsay maniry ny ody any Frantsa ireo. Niainga avy tatsy La Réunion izy io ka nitondra mpandeha mihitsy avy tany nakaty Madagasikara. Ankoatra ny fanajana ilay elanelana ray metatra dia anisan'ny zava-dehibe ihany koa isorohana ny fiparitahan'ny coronavirus ny fanaovana arovava. Tsy ny arovava rehetra izay amidy eny rehetra eny nefa dia mety fa tokony hanaraka ny fenitra ara-pahasalamana izy ireny. Nanantona orinasa afaka aby iray izay mamokatra izany arovava izay androany Sonia Andrendrina sy Doda Razanjato. Miisa 500 ireo mpiasa eo anivon'ity orinasa afaka aby ity. Taorian'ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena fa misy trangana coronavirus eto Madagasikara dia nandray fepetra avy hatrany ny tompon'andraikitra. Nanamboatra arovava ka ny 12 isan-jaton'ny ireo mpiasa no natokana manamboatra izany fotsiny. Araka ny fanazavany tompon'andraikitra dia arovava manaraka ny fenitra hafinao no avoakan'izy ireo eto, izany hoe maro tsara amin'ny tsy paritahany tsy mikaretina. Logeny afinao zany le masque zany hoe manaraka an'le fenitra takiana ka tsy misy ayahiana satria efa misy karazana test atao amin'izy io. Ao anatin'izay ny respirabilité hoe afaka miaina ve le olona ao anatiny. Ao anatin'izay koa ny étanchéité hoe inona ny zavatra miditra sy mivoaka amin'le izy. Tsy misy ayahiana zany rehefa misy fanazavana ihany koa satria misy natao hoe fiche d'information hoe ahoana ny fampiasana azy, ahoana nanaovana entretien anazy na ny karakarana azy ary ahoana ny fomba fanasana azy.
dingana maro no lalovany fanamboarana. Ny dingana nanaovana anazy dia any amin'ny kopy aloha ilay izy no tapahana manaraka n'ilay angezany ilana anazy. Rehefa voatapaka ilay izy dia atambatra ny épaisseur telo amin'ilay lamba. Rehefa mitambatra izy iny dia mandalo aty amin'ny surjeteuse zaraina amin'ilay didiny. Rehefa vita izay dia manao anti-pli amin'ny sisiny ity. Rehefa vita ampli dia apetaka ilay elastika. Raha mahatsikaritra moa nareo amin'ireny cache-bouche vidinany pharmacie ireny dia misy an'ilay atao hoe barrette nasale. Dia ny anay anoloana an'iny dia nasiana anti-pli ity ahafahan'ilay izy miraikitra tsara amin'ny tarehy. Ohatr'izay ihany koa nefa satria ny saoka dia tokony ho tafiditra tsara ao anatin'ilay izy mba tsy isian'ilay elanelana zany hidirana zavatra amin'ny ametahana izay. Arovava iray alina isan'andro no vokariny ity orinasa Safakaby ity, izany hoe mahavita 4 alina isan-kerinandro. Nozarainy izay arovava no vokariny orinasa izay avokoa ireo mpiasa rehetra sy ny vady aman-janany. Tahak'izay koa ireo mponina tetỳ manodidina ny orinasa. Tsara ny manamarika fa azo sasana ary verenana anaovana indray ito arovava ito. Rehefa avy mampiasa zany ianao, rehefa tokony ho izy aloha tsy mihoatra ny adiny 4 zany fa sasanao tsara dia avy eo sasana ilay izy. Rehefa avy sasana izay izy raha mafana ny anasana anazy ahafahana mamono an'ilay germe amin'ilay masaka. Vita fanasana anazy dia amainina izy, tsy amainina amin'ny andro midanika be satria misokatra indray ilay poro amin'ilay mason'ilay lamba. Misy kosa nefa ny limite raha ohatra ianao nampiasa azy tsakijany na adiny 4 nandritra ny 2 volana dia tsara izy soloina amin'izay fotoana izay. Satria rehefa misasa foana ilay izy dia mivaly ilay lamba dia misy lavaka misy lavaka. Isan'ireo nizarany orinasa ity arovava vokarin'izy ireo ity ihany koa ny teny amin'ny Mopera Pedro, ireo zandary sy polisy ary ny mpiasan'ny fahasalamana. Tsy aivina fa nisy omaly ny fitsidihana nataon'ny filoham-pirenena. Orinasa Safakaby iray izay mamokatra arovava ho zaraina amin'ny vahoaka malagasy ho fiarovan-tena araka ny efa nampanantenainy ny Filoha Rajoelina. Nandray fanapa-kevitra ny fitondrana mba ahafahantsika miaro tena zany dia mba hamokatra antony arovava na cache-bouche itony zany tsika mba tsy hipartahany valanaretana. Zany hoe indrindra aloha zany voalohany indrindra raha olona zay mimpanerasera mivatana amin'ny olona betsaka, ny mpivarotra iny an-tsena, ny olona mpitandron'ny filaminana sy ny maro izay tsy voatanisa. Misy ihany koa zany ireo olona izay niferatsika moa hoe raisaky ny tokantrano ny afaka mietsena izay mba hoe ahafahantsika miaro ny tenan'izy ireo zany dia isaky ny tokantrano ihany koa zany dia ho zaraintsika ity arovava ity ihany koa zany. Nivoaka tamin'ny fanginana avokoa androany ireo mponina eny Ambatomaro sy eny Mahazo eny ary ny manodidina efa ho roa taona izao no tsy zarazary ny fandehan'ny rano ary nandritry ny herinandro ity dia tapaka tanteraka izany. Voatery manarama olona mantsaka any Soamanandrary ny mponina noho io rano io ka vidiana 10,000 eo ny iray bidon amin'izany. Sy nanangona ny vaovao mikasika izay olona ny tsy fisin-drano izay so ny Andrendrina sy Dodarazanjato. Leo ary tofoka tanteraka manoloana ny fahatapahan'ny rano isan'andro ireo mponina ety Ambatomaro, Mahazo ary ny manodidina. Ny ato amin'ity tokantrano ity izao dia voatery mitady rano any amin'izay pompy mandeha izy ireo ary taterina amin'ny fiara na manarama olona matsaka ny Soamanandrary ka vidiana 10,000 ny iray bidon. Tena mijaly na ny anasana tanana tsisy mihitsy na ny andrahoana vary ara tsisy. Dradradradraina foana hoe manasa tanany ohatran'izao nefa le rano anasana tanana ara tsisy. Ary mizara vary, ary mizara haniny nefa nandrahoana le vary ara tsisy. Tsy hitanay zay atao. Tsy maintsy mitady ny aty vovo any nefa le vovo koa tsy en sécurité, tsy en sécurité mihitsy le vovo zany. Dia tsy dia alohanay to dia mividy bidon na 5,000 na iray bidon. Tena mitombo tena raha toko hoe 750,000 anoany mihitsy. Anoany mihitsy angamba tena vola laninay isam-bolana amin'ny rano fotsiny zany, rano fotsiny vidiana reny. Velotaraina izy ireo ankehitriny satria nandritra ity herinandro ity dia tsy nandeha mihitsy ny rano. Na ny andrahoana sakafo sy anasana tanana aza tsy misy intsony, hoy ity ireny mpianakaviana ity. Tena hijaliana be mihitsy, tena mangataka amin'ny fanjakana re zay mba jereny ranonay Retsie Mahazo. Ça fait il y a 2 ans zay na 1 an et demi tsy nahazo rano mihitsy zahay. Endrasana foana hoe amboanina eny amorona kona hatramin'izao mba manara-baovao ihany zay amin'izay fa mba mangataka amin'ny tompon'andraikitra re amin'ny filoham-pirenena hajaina fa tena tsy manana rano zay. Efa ela ihany mipetrako teto Mahazo efa peine 15 ans fa mbola tsy tratrany zavatra ohatr'izao zay ka dia tena mangataka re tompoko tena amin'ny ela-paladia amin'izao coronavirus zao koa
betsaka ny manentana betabe nareo manentana any amin'ny ministera fahasalamana indrindraindrindra nefa ny a nanyrano anasanay tanana matetika zay lazainareo ary dia tsy misy nanyrano andrahonay hanina dia tsy misy tsy ny rano any an-tokantrano ihany fa na ireo ety amin'ny popon-drano any daholobe aza dia tapaka misy fotoana ihany mandeha kely saingy amin'ray ora maraina hoy ity mpiambiny ity amin'izao fiboan'izao anefa dia misy ny fepetra izay mandrara ny fivoahana amin'ny alina ka manakana ny olona tsy ameno rano tena mijaly be mihitsy zay amin'le rano fa to amin'ny roa taona tsy mandeha mihitsy manontany jirama zay dia tsy mahazo valo mahafapo mihitsy fa miteny foana ny valiny hoe alefa any amin'ny teknisana nefa ty aminay tsy mandeha mihitsy ny rano isan'ireo misedra izay olana izay ihany koa ity orinasa eto Ambatomaro ity efa nitaraina tany amin'ny jirama izy ireo saingy tsy nisy namaly ny fitarainany voatery miaina amin'ny zava-misy tsy fidiny noho io ny orinasa ka mividy rano amin'ny siterne efa mananika ny 10 hetsy sy iray tapitrisa ariary anefa ny rano iray siterne miaraka amin'ny fitaterana izany patonga ety efa nanao pétition mihitsy zay izahay société akanjo ny ampy mponina Ambatomaro nalefa tany amin'ny tompona andraikitra fa hatramin'izao tsy hita zay valiny milaza ry zareo fa misy an'le fantsona vaovao le avaty bypass makaty nefa ny hatramin'izao tsy hita le izy manao antsoavo amin'ireo tompona andraikitra isana ambaratonga ny ankehitriny ireo mponina satria efa leo ny tsy fandraisana andraikitry ny jirama isaoranainao niaraka taminay hatramin'ny fiafarany izao le JT izao ary dia manantena ny iona aminao indray amin'ny alatsinainy ho avy izao misy mariana fa misy hatrany ny vaovao manokana izay hoarantsika mandritry ny alahady zany hoe amin'ity farany herinandro ity anisan'ny alasantsika amin'izany ny kabary ny filoham-pirenena ny amin'ny fandraisana fanapa-kevitra izay ho ataony isaoranainao nanaraka ny le JT mitoy ny fandarana eto amin'ny Jominako dia aza misaraka aminay veloma mandram-pionary Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Luxor, le plaisir du confort.